Androany dia nanao fitsidihana teny amin'ilay hetsika fiarimata etsy Mahamasina ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernement Andriamatoa Ravelonarivo Jean nanotro nazy tamin'izany moa ny mpikambana vitsivitsy ao anatin'ny gouvernement. Mbatoerana ny famokarana eo amin'ny fanatanterana ny politika mpanjakana mifandraika amin'ny fanarenana ara-toekarena. Noho izay indrindra dia nanao fitsidihana teny amin'ilay hetsika fiarimata etsy Mahamasina ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernement Andriamatoa Ravelonarivo Jean niaraka tamin'ireo ministra mpikambana amin'ny gouvernement nahitana ny ministry ny fambolena, ny varotra sy ny fanjifana ary ny kolontsaina sy ny asa tanana. Itoravanteranay ity izany a ijery ny zavatra mikasika ny fambolena, ny fiompiana, ny asa tanana ary ny jomo. Ka rehefa nijerena nandalovako teo zany dia mahavelom-bolo ny zavatra hita satria aza dinontsika fa ao anatin'ny tanjona faharoa ao anatin'le paikady natao dinasa napetaky ny filoham-pirenena dia manandanja tanteraka izao foara lehibe izao nataonareo tantsara rehetra eto sy mpamokatra ary mpivarotra. Nandritra ity fitsidihana ity no nanehoan'ny Premier Ministre ny heviny mikasika ny fividiana be an-tanàna indrindra ireo tsy fahombiazana izay niteraka resabe. Samy manany fomba fijeriny na isikety zao e, misy ny tsara nify, misy ny ratsy nify, ary misy ny moana, misy ny marenina, ary misy ny mahimo tsara, ary misy koa ny mahita tsara, misy tsy mahita raha tsy manao solomaso, ary misy tsy mahita misy raha manao solomaso. Ka hoy izy a hoe amiko le fahitana an'le hoe réclamation na hoe anona malalaka zay fa ny hoakevitra tsy misy misakana an'izany. Tany tandalàna isika dia nivoaka-pifidianana ara-dalàna avoakany manam-pahefana manandrify an'izay a zay no andrasantsika. Ary ao anatin'ny demokrasia ho izy a dia misy koa ny lalàna tsy afaka hanome fahafahampony rehetrarehetra ny zavatra ray amboarina. Hatreto aloha dia ny fantatro tafita ny fanampy napetraky ny gouvernementa sy ny filoham-pirenena vita ny fifidianana ary raha araky ny jerena amin'ny ankapobeny zany a dia vita ara-dalàna tsisy rahoraho. Mindrikely moa izy ny mpandrafitra misy any amin'ny fiainana satria naninify sy ny lela aza trano ray mifanaikitra ka vao maika ve olombelona samihafa samy manany heritreriny dia misy ihany zany ny mandringana. Ka io moa raha misy ny mandringana tsika dia miaina amin'izay tany mpandalàna zay. Nanamarika ny fotoana ny fitsidihana hatrano eva fotoana nahafahan'ity delegasionna gouvernement ity ny tafa sy ny dinika tamin'ireo ho mpandray anjara amin'ny hifiary manda reo nahasofana anatin'le fitomifony sataiza tsy mahasofana tamin'ny lefa fitomifony zay fa atao ministera no ministera.